nivoko rimelina netisa simelo kangako fali miaraba tupkla fali miaraba tukvavi tonga so indray eto amin'ny fandarana malagasy eto Canada Madagascar TV arainao amin'ny ici télévision anisika dia resaka mikasika ny zavakanto kolontsaina sy ny zavakanto manana vahiny tsika tsiza izany fa andriamatou Mbosa Rabenasolo avy amin'ny tarika Rimbosa faly miarabanao andriamatou Rimbosa tonga soa eto amin'ny fandarana malagasy eto Canada faly miarabana faly miarabanao koa sady faly miaraba reo malagasy rehetra any melipatrana tany Canada any miaraba tompoko fantarina voalohany ovina moa izany no nanomboka atao hoe nisa ny tarika Rimbosa kalonimerina izany ny tarika Rimbosa izany a makalaza faropolo taonany amin'izao fotoana izao amin'ny matarika Rimbosa azy fa raha marina ny izahay a tenako manokana izany aloha fa 50 taona lasa izay a no nefa nanomboka tao anatin'ny lomany tao anatin'ny hoe kalony vahiny satria araky hitanareo mazana moa rehefa miteny hoe tarika Rimbosa dia hoe atao mamaito milaly izany hoe association théâtrale et artistique des universitaires de Madagascar tany izany no nanomboka dia efa avy eo a niato teo amin'ny folo taona teo rehefa vita moa fianarana teny Ankatso any dia miato kely a satria nanambady niteraka dia nihona indray ny sasatsasany taminay a dia nanangana ny solika solofily Ankatso izany izany mbola nitarika anisan'ny tarika atao koa dia efa avy eo a folo taona tao riana ny solika indray a dia nitsangana nitarika Rimbosa izay nitantara ny Rimbosa zany hoe efa tany hatrany amin'ny tarika solika efa hatrany efa atao efa lava be fa tsy dia hoe izay le votatao anatin'ny 50 taona izay ihany lava be 50 taona raha ny tenako manokana 50 taona efa ho atao tao anatin'izay atao hoe 20 taona ny siny ny tarika Rimbosa izay inona ny zavatra zavabita ny zavatra efa nataonareo izany teo amin'izany hoe sehatra ny fampiroboroboana ny kanto malagasy ny tanjona moa hatramin'izay dia ny hoe ampahafantatra ny kolontsaina sy ny gadona bagasy izay ny tanjona ary ny tena hoe vinary amin'ny farany dia hiaina ny malagasy mihitsy izany kolontsaina sy kolontsaina ny bagasy voizina ao anatin'ny bagasy izany tao mba hahafahana manao an'izany izany a dia misy aloha hatrany amboalohany ny fanaovana rakikira ka mampiavaka ny rakikira ataonay a Rimbosa dia misy boky kely foana ao anatiny ary ao anatin'ny boky kely io a izay amin'ny teny malagasy amin'ny teny frantsay sy amin'ny teny anglisy a dia misy fanolorana mitarika fanolorana inona no ao anatin'ity rakikira ity a fanolorana iza reo mpamorona le mpamorona io tsy hoe mpamorona ny feo amin'ny fotsiny fa mpamorona hatrany amin'ny ny toniny zany a hoe taiza koa ny avin'le hira zay zany mampiavaka azy enina zao a ny rakikira vitanay Rimbosa dia misy an'izay daholo a izy enina zay zany mampiavaka azy ray zay faharoa manaraka an'izany a dia namoaka koa zay a ny atao hoe tiona bagasy ny tiona bagasy any dia boky misy solfa sy misy sorapeo noty no anafantarantsika azy ny tiona bagasy voalohany any dia misy hira 20 avy amina mpamorona bagasy 20 ny fahaizana an'ireo hira 20 ireo aminay a dia hoe mahafahana mifeha mahafantatra aloha dia mifeha koa ny atao hoe gadona bagasy zay le ao anatin'la tiona bagasy dia ny ataonay manaraka akoatr'izany koa dia folo taona zao a folo taona lasa zay zany a nitsangana ny sehatra bagasy io sehatra bagasy io indray a dia iombona ny mpankafia sy mpandalina mpikaroka zany a mpikasika ny kolontsaina sy ny gadona bagasy
se ankalaza fa fultona ny amin'ny tontonty. Izay izany le amin'ny kapeny dingana tonay mba apafatarana sy anapariana ny kolotsaina sy ny gadona bagasy. Kalofahiny sy bagasy mitovy ihany ve izany sa misy mahasamihafa azy? Izao izany kalofahiny izay no anarana netina nafatarany olona azy taloha tamin'ny mbola tao amin'ny atome izay ohatra dia hiratra anainy ary ny anarany dia natao hoe hira nalaina tao amin'ny tantaratsehitra tamin'ny pièce théâtrale izany ny kalofahiny fa bagasy indray izany dia le kolontsaina mihitsy ny raisina sy le gadona gadona misy mantsy ny hira kalofahiny fa tsy gadona bagasy ohatra malaza amin'izany zao sahalan'ny hoe haitsika tsara ny hoe ao amin'ny ataonay ny hoe double cento dia hira valsa tena vazaha moderna mihitsy fa tsy gadona bagasy gadona bagasy mantsy aza atao hoe miavaka amin'ny eo amin'ny hoe inona fiteny zany eo amin'ny refy ny hira mesura zany hoe mesura misy temps firy zany hoe refy misy paika firy dia nampiasaina daoly ary le paika rehetrarehetra hoe paika efatra paika telo paika enina misy paika misy refy anankiray zay atao hoe refy mandringa na mesure irrégulière ozy izytsika zay araky mifantatra kehitriny dia mbola ao amin'ny bagasy any manana azy zay refy mandringa zay no antsoina hoe 5 7 8 zany hoe 5 7 zany ohatrany hoe 5 plus 7 12 8 zany raha ho an'ny mpay mozika fa tsy natao 12 8 izy fa natao hoe 5 plus 7 satria tsirairay 5 aloha dia 7 dia tsirairay misy enina koa hira ao anatin'ny hira ray any zany ndraindray misy enina koa ny paika ao anatin'ilay hira zay re zay ohatrany hoe mandinga zay zay dia atsika malagasy manokana any bagasy manokana dia raha fitiniko zany ny kalony fahiny dia misy bagasy ny gadona fa misy tsy bagasy ary misy koa hira kehitriny dia gadona bagasy mihitsy namorona ny tompony azy. Dia mbola manaraka hatrany ny fandarana malagasy eto Canada ianao Madagascar TV arahinao amin'ny ICI Television. Araka ny nambara hatrany amboalohany dia manana vahiny isika tsy izay izany fa Andriamatoa Mbosa Rabenasolo avy amin'ny tarika Rimbosa. Hono Andriamatoa Mbosa tsy dia fahita loatra ny atao hoe tononkira bagasy na kalofahiny amin'ny teny frantsay na amin'ny teny anglisy mety azo atao ihany ve nefa an'izay sasarotra ny manao an'izay azo tazonina ny atao hoe bagasika amin'ny anarany hoe izay mihitsy ny tazonana izy hoe bagasy satria ohatra ny sarotra loatra zany teny hoe kalofahiny sy ohatra zany fa ny bagasy mantsy le ba ny ny tena ny viny avy amin'ny teny anglisy hoe ba bara zany le tsipika amin'ny rehefa le manao solfa satria solfa moa zany ny tena ny ainatsika malagasy noho itsika mpianatry ny missionnaire anglisy dia zay dia tazony hoe bagasy la izy ataoko hoe azo ny teneny azo inona moa azo ny mora tazonina kokoa bagasy alany hoe sega zany sahalany hoe tsy fantatra ra mboasano vary ny amba lavakono zany dia ny tiako tenenina amin'ilay tenenina hoe fampafantarana la bagasy any ivelany izay le ezaka nataonay tamin'ilay tiona bagasy misy le solfao satria solfa ny tena haitsika malagasy ny indrindra ny korala zany io ny tena hay satria io nampianarana antsika ary raha mbola koa fitaovana matanjaka ahafahana mianatsaingana hira anankiray dia ny solfa efa voaprofo zany fa ny resaka note indray resaka note solfege moa zany partition solfege zany indray dia ho an'ny mpitendry ny tena anaovana an'iny dia ho an'ny vazaha sahala amin'ny frantsay aloha vitsy ny mahay solfa fa note ny azy ny tena iny dia ho an'nyireo mpitendry sy tena mpanao mozika solfege zany no nanaovana an'lay izy zay le ataonay ao anatin'ilay tiona bagasy
ezaka ataonay manaraka anatin'ny tiona bagazy manjao dia hoe ataonay teny asinako teny frantsay sy teny anglisy miaraka aminy zay zany nabariana fa mikasy an'ilay tiona bagazy any tsy fantatra rehefa misy mana anareo any na tsy any fa afaka manafatra ihany atya misy CD koa ao anatiny zay ahafahana mihaino an'la hira dia tonga dia la hira efa hitanao anatin'la boky a tonga dia henonao koa dia mora kokoa zany a mandray izy mianatra n'la hira ary tsy haim-pirenena atao hoe tsy mivanga ny bagasy ataontsika hoe patrimoine culturel immatériel zay mihitsy inona no atao hoe ezaka efa nataonareo mba ampiroborobo any zany manahoana ny fahitan'ny ary miaraka amin'izay hoe manahoana ny fahitan'ny tanora amin'izao fotoana an'izany hoe bagasy zany ny fandraisany azy tena hoe azo antoka veefa tsy ho very zany rehefa kelikely manoloanan'ireo mpisesiky ny zavakanto amintsika malagasy amfana ady eo amin'ny kolontsaina eo amin'ny setra iraisam-pirena voarazanao farany teo ny tena olana lehibe atrehana dia ny resaka noho zany mitanjaky ny ainao manjery avy any velany a zay tonga eto io malagasy amin'ny firenena kely azy dia vao mainka rakotra vetivety kokoa saingana kokoa dia io zany tena zavatra sarotra satria rehefa manontany ianao na miaino ianao na mijery ianao a ny ainao manjery eto toerana dia ngamba azoko lazaina hoe mihoatra ny 50% ny hira na sary alefany a dia avy any velany daholo vity zany a ny malagasy alefany zany hira na sary malagasy alefany amin'ireo sarina malagasy alefany ireo any koa nefany a dia azoko atao hoe amin'izay 50% zao ngamba 50% raha be indrindra no atao hoe tena le hira bagasy ny antony a tsy fahafantaran'le olona azy aloha le olona mandefa zany aloha tsy mahafantatra satria efa tsy misy tsony ireo le rakikira taloha mirakitra an'ireo hira sifo ireo a dia ny tanora koa mitady zavatra mihetsiketsika tsy lavina zany a zavatra hainy a mora azo ny sofina ny hira mala ny hira bagasy mantsy a indrindraindrindra raha mikaly ny merina nresantsika dia hira akafizinao rehefa miaino ianao tsy hoe rehefa miaino indrempandeha ianao dia tianao ilay izy fa mety miaino indrempandeha indroa ianao a satria mivantana any amin'ny fo ilay izy a fa tsy dia mivantana loatra any amin'ny hoe ny vatanao ny tenanao tsy nat misy hoe andihizana tsy maintsy mihetsiketsika ihany ianao a fa dia zay lafin'izay zany a ny tena hitanao amin'ny hira avy any velany dia eo zany a no manana olana ny bagasy ka zao nefany a nanangana an'la sehitra bagasy a niara nanangana sehitra bagasy hoa izahay teto madagasikara zany a nefa misy ko ary efa manangana koa ny velany any a dia tanora mbetsaka oa mafinaritra be dehibe tanora ao dikan'zany a tia ny tanora koa la hira tia ny la bagasy tia ny la mitendry azy satria vaovao aminy aloha la izy dia salany hoe anisan'ny nanaitaitra tamin'ny tafatanoranay tany amin'ny 50 taona tanoany a tena nanaitra anay a dia ny jazy hira jazy amin'izao fotoana zao zany a tsisy etsy manao jazy dia zava-baovao zany a ny bagasy klasika aloha tsy tenentsika ntsony ny hira klasika fa iny efa mazava ho azy fa iny ny fototra iny ny bazy a iny ny ombonany rehetra dia amin'izao zay ny tiavan'ny tanora azy zany a misy bagasy ohatrany hoe misy fikaroana vaovao a takina aminy dia le tanora tia karokaroka zany a no tia bagasy le tanora koa a te hiavaka te ampiseho mamalagasy azy a tia ny bagasy zay no azoko lazaina ary ny ezaka ataonay an'izay ho a dia eo le tiona bagasy a eo le sehatra bagasy a zahay ko dia miezaka manao fiteteza paritany zany a eto madagasikara misy fotoana tany mpitandramasina tany frantsa izay vitsivitsy raha ohatra moa misy aminareo any alavitra any kanada ny etats-unis any a manam-pikasana nafatra anay a azo ifanatonana koa zany a ahafahanay a mitondra mizara
mampafantatra any ny kolontsaina bagasy. Farany momba le aretsaim-pireneny. Momba le aretsaim-pirenena le patrimoine culturel immatériel. Misy dingana maromaro izy io. Raisina aloha izy a eo teo amin'ny firenena patrimoine culturel immatériel national. Dia rehefa avy eo a vao mandeha any amin'ny iraisam-pirenena international. Le iraisam-pirenena dia any amin'ny UNESCO no manao azy. Efa nisy dingana natao mikasika ny bagasy a fa le dingana io a mandeha inona moa dingana maro. Zavatra fantatro mahafinaritra zao dia hoe ny segana maloha sady tsaditro a farany teo dia voaray ho anisan'ny aretsaim-pirenena aretsay iraisam-pirenena patrimoine culturel immatériel tsy mivanga international mondial zany. Ny rehefa jerena nefa ny sega avy amin'ny gasy avy amin'ny salegy avy amin'ny bagasy zany. Dia le bagasy zany a tokony mahavita izay dinga izay koa saingy a tsy maintsy resy lahatra koa tsy izahay mpakafy fotsiny fa tsy maintsy resy lahatra koa ny mpitondra kasika an'izay hoe bagasy io ngeka aretsay pirenena tsy mivanga tokony arovana ary tokony ampidirina ho aretsay pirenena izay zany a ny eto toerana manao izay izay vao mipita makany amin'ny UNESCO iraisam-pirenena. Ya zava-dehibe tokoa zany atao hoe raha tafiditra amin'ny atao hoe aretsaina iraisam-pirenena zay. Anaraka vetivety ilay dokam-barotra antsika dia miverina eto ihany miresadresaka manohy miresadresaka amin'ny Andriambatombosa Rabenasolo avy amin'ny tarika Rimbosa. Ieny ary dia mbola manohy hatrany miresadresaka amin'ny tarika Rimbosa isika eto amin'ny fandarana Malagasy eto Kanada. Olo Andriambatombosa voalaza teo ny amin'ny hoe efa 20 taona teo zany manodidina 20 taona ny niarahanareo tany amin'ny solika tany amin'ny atoma teo koa ny hoe 20 taona ny Rimbosa. Manahoana ny fankalazana isy fankalazana avy amin'ity taona ity inona ny hetsika mety hoe eritreretinao atao anatin'izay vanim-potoana tsa atao hoe taonjobily satria efa nisy 20 taona teo. Le 50 taona aloha a dia 50 taona ny tenako zany aloha raha ny tena marina satria eo amin'izay atao mitarika Rimbosa natarika solika any dia efa lasa daoly a izay tafaraka tamiko tany ny 50 taona lasa izay. Ny zavatra tianay atao zany a efa nanomboka aloha fankalazana ny 20 taona tamin'ny heritaona efa nanomboka zany a efa teo ny famoahana ny rakikira fahenina dia efa manaraka ny famoahana koa ny tiona bagasy faharoa. Eto mpanomanana azy zay le tiona bagasy faharoa izay ny azo lazaina dia hoe natokana indray izy a ho fampahafantarana any Nakarabe Manantsoa mpamorikira sy mpamorina pièce théâtrale fantatry ny rehetra koa satria ny fahanira fantarany mazana fantarana ny bagasy moa dia hoe mifankatiava ihany dia izay zany zany zao irana Nakarabe Manantsoa. Ireo ny programma anankiroa lehibe ny ankoatr'izay a salohany hoe fampisehoana zany dia miakina amin'ilay hoe misy ve afaka hikarakara satria izahay a ny voafehanay a dia le eny ambony senina zavatra aseho fa tsy voafehanay kosa ny resaka hoe iza no amokatra le fampisehoana na amokatra ny zavatra ataonay producteur zany. Izay zany a miakina amin'ilay hoe fisiny le producteur fa ny programma anay fitiniko a ny voaka manaraka dia le tiona bagasy faharoa. Fitinika fantanakely fotsiny amin'ireo le programma eritreritra anatao reo mety misy aty ivelany ve any Eropa ohatra mety izy fifanianana araka le niteneniko teo a miakina amin'ilay hoe
mpamokatra producteur hoe iza ny afaka andray anay fa misy aloha ny eritreritra hoe raha sitraponay any sy ny tianay any dia manan-kevitra hoe andeha any ivelany any koa fa dia miakina miakina amin'izay tena mara moa zany a dia apetraka amin'ny tompo zany fa dia sitrapon'andriamanitra ny mandehanana fa raha ny tenany tsy mahavita ninininy izay ny tena marina koa Eny ary tapitra ny fotoanantsika andriamatoa mbosa asa raha inona ny azonao amin'ny tinana n'izay resadresaka ny fanaovantsika teto izay atao ampiroboroboana ny maha malagasy ny kolontsaina malagasy afaka ampy malagasy atianivo ny diaspora indrindraindrindra misaotra anareo aloha nanokana fotoana anasananay iresadresaka toy izao manana maizy azy tsika malagasy ny kolontsaintsika malagasy maro a raha ny atao toerana fotsiny efa anisan'ny anankiray a ny bagasy tsya mahamenatra atsika io a ary io ary tokony rereatsika satria tsisy manana an'io ary tokony ho fantatry ny rehetra io zay zany a anisan'ny manana andraikitra an'izay a ianareo a zanakapelezana any alavitra any a ampahafantatra io kolotsaina bagasy io sy io gadina bagasy io a any ivelany any dia miraro soa anareo a avita soa amin'ny zavatra atao dia samy hotain'andriamanitra daholo sika rehetra saotra tompoko eny ary dia isaorana betabe anao andriamanitombosa miraro soa ihany koa ny tarika sy izay rehetra mbola tanterahana ho fampiroboanana zany mahamalagasy zany saotra indrindra tompoko dia izay ihany koa no mamarana ny fandarantsika tamin'n'ity androana ity manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko Oh!